Tsy atsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Tsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika no hitsingoantsika sanjivaky. Sia santsika miaraka aminy. Ny fianakaviana no tanketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de tout. Fasisika toa. Fan fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Sisika fan fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Faul raika tkotra nisika ao aminy fianakaviana iray ao aminy tsy misy hevitrevitra ny olo no mampizara indraindray fa Andriamanitra izay soa lay mpiandrony tsara ranolotra ny aina olo raika ary ao amin'ny fiangonana ao amin'ny eglizy de sambatra atsika mahasapa an'izay. Olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamiray olo araiky ao amin'ny Kristy. Fandaram-pampianarana iarahanao amin'ny son excellence monseigneur Benjamin Marc Ramarson eto amin'ny radio fanio. Ny hevitra hoy ny tompo de hevitra ampiadana fa tsy ampahory. Iantso ahy ianareo ary iaino anareo aho. Ampidiko avy any amin'ny tany rehetra ny babo any aminareo. Faly miarahabantsika jiaby tratran'izao alahady fa telo amy telopolo mandavantaona izao. Ny loha hevitra aroso ny fiangonana ho antsika ny any ho avy ny farandro ary ho tsarain'Andriamanitra isika. Vakiteny telo no aroso ny fiangonana ho sakafo mpanahintsika amin'n'ity andro iniany ity. Ke andeha hitandrignesantsika ny tenin'Andriamanitra aroso ny fiangonana ho antsika iniany. Vakiteny voalohany, boky ny Malakia mpaminany. Indro avy ny andro mivaivay toy ny memy. Ny mpiavinavina rehetra sy ny mpanao ratsy rehetra dia ho mololo, ary ny andro izay ho avy no andoro azy, hoy ny tompony tafika, ka tsy asiany miangana na ny fotony na ny rantsany. Fa ianareo kosa izay matahotra ny anarako, dia hiposahan'ny masoandrony ny fahamarinana, ka ho ao amin'ny tanamasoandrony ny fanasitranana. Izany ary ny tenin'ny tompo, isaorana ny Andriamanitra. Omeko ny herin'ny mpanahy anareo e, ka ho vavolombeloko hatrany amparapazantany. Ho vavolombeloko omeko ny herin'ny mpanahy anareo e, ka ho vavolombeloko hatrany amparapazantany. Ho vavolombeloko irao antsavao ny tompo fa mahagaga ny zava-bitany, fa ny tanany no namonjy nanampy azy ny heritsandriny, ka dia hitany firenena ny famonjena mampamarinany. Vazarovy ry Israely ilay fitiavany tsy mivadika, aoka hitobokany ny rano, ny ranomasina sy ny poniny, ka hitehakany ny ony, hitotorebikako ny vohitra, mba hitsena ny tompon-tany, hitsara ny olona tsy akanavaka, ary hitsara ny fireneny ampamarinana sy aratrariny. Omeko ny herin'ny mpanahy anareo e, ka ho vavolombeloko
zandani uva volumbeluku ume kunyer ni fanaya nare uva volumbeluku atanya para zandani Vakten masna faharua. Taratas faharua ni masnda Paul apostoli wan kristianna tan Tesalonika. Ri kristianna havana. Efa fantatrareo izay tokony ataonareo mba hakantahaka anay. Fa tsy mba nanao zavatra tsy marina teo aminareo izahay. Tsy mba nihina mofon'olona memempoana izahay. Fa niasa andro aman'alina ka sasatra sitrotra kiry mba tsy avakitratra na dia iray akory taminareo aza. Tsy noho izahay tsy nanam-pahefana nefa, fa noho izahay te hanolo-tena ho fakantahaka ho anareo. Fonom-bola tany aminareo ihany izahay, de efa nandidy anareo hoe raha misy tsy mety miasa, de aoka koa izy tsy hihinana. Renay fa ny sasany aminareo de tsy mahay miaina, sady tsy miasa fa manaonao foana. Mandidy sy mananatra izany olona izany ao amin'i Jesosy Kristy tompo izahay. Mba hiasa amin'ny-piadanana, ka hihinana ny valiny asany. Izany ary ny tenin'ny tompo, isaorana ny Andriamanitra. Evangelin'ny masina nosoratan'ny masindahy Lioka. Tamin'izany andro izany, nisy nilaza ny tempoly ho voarakotra vato tsara sy fanatitra sarobidy, fa hoy Jesoa, ho avy ny andro andravana ireo zavatra rehetra hitanareo ireo, ka tsy avela hisy vato hifanongoa eo tsy ho rava. De nanontany azy izy ireo nanao hoe, ry mpampianatra, raha viana no tonga izany, ary inona no famantarana hahalalana fa efa akaiky izany. De hoy Jesoa hoe, tandremo sao voafitaka ianareo, fa maro no ho avy sandoka ny anarako, hanao hoe, izaho no izy, ary efa akaiky ny andro, ka aza manaraka azy. Ary raha mandre ady sy fikomiana ianareo, aza taitra, fa tsy maintsy ho tonga aloha izany, nefa mbola tsy ho tonga miaraka amin'izay akory ny farany. De hoy koa izy tamin'izy ireo, hisy firenena hitsangana iady amin'ny firenena sy fanjakagna iady amin'ny fanjakagna. Hisy horohorony tany mafy sy arety mandringana ary mosary amin'ny tany samihafa. Eny an-danitra koa, de hisy fisehoana mahatahotra sy famantarana lehibe. Fa alohan'izany rehetra izany ianareo, de hosamborina, hoenjehina, hoentina any amin'ny sinagoga sy any an-tranomaizina ary hatolotra amin'ny mpanjaka sy ny mpitondra nohony ny anarako. Izany no tonga aminareo, de mba ho vavolombeloko ianareo. Koa alatsaho ao amponareo, ny mba tsy hihevitra mialoha izay havalinareo akory. Fa izaho ihany no hanome vavanareo, sy fahendrena tsy ho azon'ny fahavalinareo toerina na lavy na velively. Na ny ray aman-dreny sy ny rahalahinareo aza, mba amin'ny havana matsakaizanareo, dia hanolotra anareo koa, ka ho vonoiny ny maro aminareo, ary ho halan'ny olona rehetra ianareo noho ny anarako, nefa tsy hisy ho very na dia ny singam-bolo iray amin'ny lohanareo aza. Ny faharetanareo no hamonjenareo ny tenanareo. Izany ary ny tenin'ny tompo, derany ho anao ry Kristy.
Re kristiana havana raha tamin'ny alahady lasa teo sika nandinika bebe koa ny fisanganako velona ary noantitra terisika fa arakaraka ny fiheverasika n'izay no avy izahay fa indrindra ny fiheverasika ny fahafatesana no amolavolasika ny fiainasika ivelomasika ny fiainasika andavanandro ka nolazaisika mazavasara fa raha ny fahendren'izao tontolo izao no entisika amaritra n'izay fiainako avy izay zany hoe fiafarana fahalevonana dia mahazava ho azy ararontsika ity fiainasika ity anaovana ny rendrarendra n'izao tontolo izao izay moa ny fahendren'izao tontolo izao ka sy mahagaga raha amin'izao andro sika zao satria matetika averimberina fanatotoloana zany hoe izao tontolo izao no mibaiko asika dia azagaga isika raha ny fahafatesana no manjaka amin'izao zany hoe herisetra fitapitaka lainga herin'ny aizina no manjaka ary dia potika ny aina fahafatesana no eo anivon'ny fiainasika matetika raha vao mijery gazety isika raha vao miaino radio raha vao mijery fahita lavitra dia matetika isika no mahasapa an'izay hoe ka raha fahafatesana mandrakariva no manjaka satria ny fahendren'izao tontolo izao no entisika andrafetana ny fiainasika fa raha ny fiainako avy everisika kosa dia fiainana ao amin'ny asambarana misy an'ireo olomasina ary everisika fa misy an'ireo avasika ny alohalalana asika ary zay no mahatonga asika mivavaka ho azy ireo amin'izao volana novambra zao araka ny fampianaran'ny eglizy ary dia isaorana asika fa masiaro azy ireo tokoa ary izy ireo koa mivavaka ho asika zany hoe ny fiainako avy dia mazava ho azy misy fiafarana izao tontolo izao fa no asika kosa sy fahalevonana ny fahafatesana fa varavarana zay no ambaran'ny varavarana masina amin'izao taona masina izao ary eto aho dia manararoatra manasa asika iroso lalindalina koa amin'ny fanaovana ny fivahiniana masina satria efa herinandro sisa dia amarana ny fankalazana ny taona masina asika marina averimberiko indray ny fankalazana no hofaranasika fa ny fiainana an'izay taona masina zay ny taona ny famindrapo ny fiainana ny famindrapo kosa dia mitohy mba anjaka ny izay famindrapo izay anjaka ny fifamelan-keloka eto amisika ka amin'izay sy ho isy ireo fahafatesana nylazaisika teo fa i kristy zay ankalazaisika amin'ny taona amin'ny herinandro avy amaranasika ny taona masina ankalazasika ny kristy mpanjaka izy no anjaka eo anivon'ny fiainasika fa raha izy ary ny manjaka sy mba mpanjaka araky ny heritreritry n'izao tontolo izao araky ny fahendren'izao tontolo izao izy ka manjakazaka mpamoritra mpamono an'izay sy mitovy hevitra aminy fa mpanjaka mpanompo izy ary ao anatin'izany fanompoana izany no hoentiny ampanjakana ny tena fifankatiavana ka raha manjaka ny tena fifankatiavana dia ny fiadanana no anjaka eo anivon'ny fiainasika azagaga isika raha izao no miseho raha hitraketraka herisetra isan-karazany no manjaka eo amin'ny fiainasika fa indrindra amin'ny tanàna misy asika satria sy andriamanitra ny eo anivon'ny fiainasika sy kristy sy mbola manjaka i kristy eo amin'ny fiainasika ary dia fantatra isika nefa fa sy maintsy misy safidy mazava amin'izay hoe i kristy manjaka eo amin'ny fiainasika izay ary dia izay tokoa ry kristianina havana no tiany eglizy ho banjinitsika ho saintsaintsika amin'izao famaranana ny taona liturgika izao fa ho isy fiafarany tokoa izao tontolo izao ary i jesoa no isara asika ho avy ny fisaran'andriamanitra ho avy ny farandro sy farandro mampatahotra nefa izany arakaraka aloha raha aisika sy
ao amin'i Kristy ary sy miaraka aminy ary raha sy amin'ny alalany ny fiainasika dia mety mampavozo tokoa izay, mety hampatahotra asika. Ka izay no ananaran'ny Jesoa asika ary amin'ny evanjely androany, ka antitrateriny anompiny mazava sara fa raha maharitra isika mifikitra aminy, mifototra aminy ny fiainasika, dia mi na dia irodana aza izao rehetra izao dia atoky isika ary sy avozo fa afaka iroso amin'izay fiainana misy an'Andriamanitra izahay, dia ny fiainako avy, na de ho isy aza ny ady, na de ho isy aza nyizao zavatra marobe izao, dia aoka isika hifikitra amin'i Kristy ary izay fifikirasika, izay faharetasika izay no famonjena ho ansika hoy Kristy. Izay no fampianarana voalohany, fa sara ihany koa ny mampafantatra asika zany fa raha miresaka ny farahandro io, satria besaka ny zavatra lazaina amin'io ary misy aza dia milaza fa amin'ny taona zao dia ho avy izay farahandro izay, besaka ny laza an'io, misy ny laza tamin'ny 2013 zao nefa efa 2016 a. Ka noho izany, aoka hifikirisika ny tenin'Andriamanitra ao amin'i Kristy, ary izay no hamaranany i Kristy azy eto fa ny faharetasika, ary fataro fa sisy mahafantatra an'izay fotoana sy ny ora izay na ny zanak'olaza. Ka iza zany i Kristy izay, dia aoka isika zany sy anaiky sy andray ireny fitapitaka maro samihafa ireny. Ohatra fosiny izao tamin'ny eklipsa farany teo dia besaka ny laza hoe io ny farano, dia aoka sy andray an'ireny lainga sy fitapitaka ataon'ny olona ireny, fa ny tena fototra dia io lazain'i Jesoa io ny ifikirasika aminy. Fa izay ny anankiray, ary ny faharoa ary tena sura dia sy maintsy misy farany izao tontolo izao, ary sy maintsy misy ny fisarana. Ka raha misy ny fisarana dia mazava ho azy a misy fanavahana izay. Ka okary sika mba hifikitra amin'i Kristy, mitaky safidy izay fandrindra moa amin'izao faraparany taona masina izao. Aoka isika hiditra amin'io varavarana io, ary ny fidirasika amin'ny varavarana dia manambara ny finoansika. Ka izay mbola misalasala ary, dia aoka anatona bebe kokoa an'ny eglizy izy, ary hiditra amin'izay varavarana masina izay. Ary ny fampianarana fahatelo anambara asika fa tena mifikitra amin'i Kristy sika ary sy mampatahotra asika izay farahandro izay, dia io anatra nataony ataony i masina Paoly amintsika ao amin'ny taratasiny amin'ny Tesalônisianina izay nivakisika teo io amin'ny vaky teny faharoa. Ka ananarany asika fa aoka isika hiasa bebe kokoa, ary ao anatin'ny asa dia mananatra moa izy hoe izay sy mihinana, izay sy miasa aoka sy hihinana, izany hoe fataro ary kristianina havana. Fa io asa io sy hoe ozina izy io vokatry ny fahotana, fa anisan'ny mahaolona asika ary manomana asika amin'ny fiainana mandrakizay. Sy ny asa naoviana naoviana zany ny rasy, fa ny fomba natanterahasika ny asa zay ny tsy maintsy hodiniasika sara, ary indrindra ny fomba izay ana ivelomasika an'ny fiainasika andavanandro. Ary izay no ananarany ny Malakia mpaminany ansika mba sy anjehy ny andro lava sy fa ivelona kosa ao anatiny ny fahamarinana, ary izay fahamarinana izay no tana masoandro ho asika ho izy, ka afa asika
miroso lalindalina koa raha marina tokoa isika dia olikendry ary raha olikendry isika dia mikasaka manarikariva anasoa ny hafa ary raha manasoa ny hafa isika dia mivelona ny tena fiadanana marina ka engany ry kristianina havana izao famaraparanasika ny fankalazana ny taona masina izao amin'ny alahady ho avy sika ankalaza ny kristy mpanjaka dia ivelona bebe kokoa an'izay taona masina izay sika ka mpanjaka an'ny kristy eo anivon'ny fiainatsika matoan'ny papa ny safidy ny famaranana ny taona masina amin'ny fetin'ny kristy mpanjaka dia misy dikany lehibe izay satria manambara fa i kristy endriky ny famindrapon'andriamanitra no manjaka eo amin'ny fiainatsika ka noho izany ny soran'ny kristy no soran'andriamanitra ka ny soran'ny kristy dia ny soran'ireo namasika ny sorasika ihany koa ka sisy olona anarasy ny sorany fa anasara mandrakariva ka ny famarana sika ny taona masina dia maniraka sika anasara bebe kokoa ny fiainan'ny famindrapo eo amin'ny fiainasika andavanandro ka engany izay tokoa no hoaintsika ivelona ny fiverasika an'izany farahandro zany ka amin'izay sy ampatahotra asika satria efa zatra mahita ny soran'andriamanitra isika amin'ny alalan'ireo sorany namasika ka na de ho isy aza ny fisarana dia ny famindrapon'andriamanitra zany hoe ny fitiavan'ny velomasika no isarana asika ka sy ampatahotra asika ireo ady sy otrakotraka marobe horohorontany zay eseroa afa anampy asika kosa asapa an'izay tena fitiavana izay ry Jesosy Kristy tompo fantatray tokoa fa ho izy ny fiafarahan'izao tontolo izao indray andro any fanirinay kosa dia tenyzaho izahay dianao no anjaka eo amin'ny fiainanay anjaka amin'ity taninay ity anjaka eto Madagasikara ka amin'izay dia fiavanana amin'izay dia fitiavana amin'izay dia asambarana no anenika ny fiainanay enganie amin'izao famarananay ny taona masina izao dia mba iroso lalindalina kokoa izahay amin'izay fiainana ny famindrapo izay amin'ny ataonay rehetra amin'ny fiainana andavanandro ka araka ny fampianaran'ny masindapoly engany ny asa taonay anamasinanay ny fiainanay ao aminao aoko tanteraka izany amin'ny anarany ray sy ny zanaka sy ny fanahy masina amen tsy atsika fa ny fahasoavan'andriamanitra miaraka amintsika tsika fa ny fahasoavan'andriamanitra miaraka amintsika no izyko atsika sandry vaky siasantsika miaraka aminy ny fianakaviana no tanyketsa ipoiran'ny vocation déploie ton cœur et viens nous sauver délivre-nous sisika toa fa ny fahasoavan'andriamanitra miaraka amintsikafa olo raika tokoatrany isika ao aminy fianakaviana iray ao aminy tsy misy hevitrevitra ny olo no mampizara indraindray fa andriamanitra i jesoa lay mpiandrony tsara nanolotra ny aina olo raiky ary ao amin'ny fiangonana ao amin'ny eglizy de sambatra atsika mahasapa an'izay
olo araiky antsika atambatry ny fanahy masina kamerey olo araiky ao amin'ny Kristy. Fandaram-pampianarana iarahanao amin'ny son excellence monseigneur Benjamin Marc Ramarson eto amin'ny radio fanio. Sir.